Salamo faha 56. Fangataham-pamonjena amin'Andriamanitra sy fahatokiana Azy any am-pandosirana. Ho an'ny mpiventy hira, Miktama nataon'i Davida fony nisambotra azy tany Gata ny Filistina. Mamindrà fo amiko, Andriamanitro ô, fa misafoaka manenjika ahy ny olona. Miady amiko mandrakariva izy ka mampahory ahy. Misafoaka manenjika mandrakariva ny mpampahory ahy. Maro tokoa no mirehirehy miady amiko. Amin'ny andro atahorako no itokiako Anao. Andriamanitra no iderako ny teniny. Andriamanitra no itokiako ka tsy mba hatahotra aho. Inona no ataon'ny nofo amiko? Manimba ny raharahako mandrakariva ireny. Ny heviny rehetra dia ny hanisy ratsy ahy ihany. Miangona izy, miery izy, mitsongodia ahy izy, satria mikendry ny aiko amin'izany faharatsiany izany. Moa hisy ahafahany va? Aripao amin'ny fahatezeranao ny firenena, Andriamanitro ô. Manisa ny firenireneko Ianao. Ataovy ao an-tavoahanginao ny ranomasoko. Tsy eo amin'ny bokinao va ireny? Amin'izay dia hiamboho ny fahavaloko amin'ny andro iantsoako anao. Izao dia fantatro fa momba ahy Andriamanitra. Andriamanitra no iderako ny teniny, Jehovah no iderako ny teniny. Andriamanitra no itokiako ka tsy mba hatahotra aho. Inona no ataon'ny olona amiko? Nivoady taminao aho, Andriamanitro ô, dia hanatitra fanati-pisaorana ho anao. Fa efa nanafaka ny fanahiko tamin'ny fahafatesana ianao, eny, nanafaka ny tongotro ianao mba tsy ho solafaka, handehanako eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fahazavan'ny velona.